olona samihafa dia samy manana ny antsoina hoe vina izay niainga avy tamin'ny lovany araka ohatra raisiko hoe tsika Malagasy manana ny lovan-tsaina samihafa maha Malagasy antsika dia misy ny lovan-tsaina avy amin'ny firenen-kafa tonga mifamahofaho eto amintsika dia rehefa miresaka fampandrosoana izany satria tsika manana ny vina antsika dia miainga avy amin'izay no ahafahantsika hoe maminavina ny zavatra ho ataontsika. Kanefa tsika koa mifandray amina mpiara-miasa samihafa avy any ivelany na mifandray amin'izao tontolo izao. Dikan'izay izany an, misy atao hoe fihaonana farafahakeliny an, Indraindray fifandonana, indraindray fifamenoana eo amin'ny lafiny kolontsaina, amin'ny lafiny vina izany, izay mahatonga antsika na sahirana na manamora ny asantsika amin'ny fampandrosoana. Ohatrohatran'izay ny fifandraisana. Tsy tsy nanakana ny Frantsay na ny Amerikana na ny Alemana na ny Japoney handroso fa ny fitazomana ny maha izy azy. Noho izany tsy azo atao mihitsy ny mieritreritra hoe tsika Malagasy mitazona be loatra ny maha Malagasy antsika, izany no tsy mampandroso antsika. Ny olona ange raha nandroso tsy nisy nanary ny maha izy azy. Antsika izany mitady hoe inona amin'izay maha izy antsika no mety ho sakana, ekena izany, iadian-kevitra, fa inona koa amin'ny maha izy antsika no mety ho fanoitra ny fampandrosoana. Fa ny zavatra mazava dia izao, raha lasitra avy any ivelany, nety tamina firenena na fitondrana avy tany ivelany no adika fotsiny eto Madagasikara, tsy handeha, tsy handeha.